ny tokony hitondra ny firenena dia ny olona mahay n'le kolotsaina sy kolom-panahy mahamalagasy. Olona mahay tsara n'le takta spirituel eto Madagasikara. Fa tsy olona fandray amin'ny any ivelany no ilaina, fa olona fandray amin'ny tontolon'ny fanahy eto Madagasikara araka ny fomba hebreo mahita ny lakile hanavotana ny firenena ity. Fa samy mitondra ny teo daholo manam-pahaizana. Mitondra ny tafika, ny amirary, mitondra ny dokotera manam-pahaizana baka plus 12, ny professeur zany. Mitondra zao ny teo ny mpanao didizimba efa ny danse tsy tafavoaka. Mitondra ndray ity ny baka plus 10, fitondrana amin'izao fotoana zao baka plus 10 io fa tsy tafavoaka ny firenena. Io zany tsy manam-pahaizana no ilaina, fa ny olona manana ny takta ara-panahy spirituel. Mila tik-tak do ny firenena, mila tik-tak do i Madagasikara. Zay vao avy ty firenena ity. Raha tonga fitondrana tokoa hoe Kohen hofanana hoe zany ny kristianisme. Rehefa tonga raha Kohen RIVOLALA ny mpitondra de ho vaiko daholo reo. Le finoanareo tsy hoe hofanana ny kristianina na ao aringana ny kristianina na ho arodana, fa terena tsy maintsy hovaina araka ny filozofia eto Madagasikara ny arahany mpivavaka. Zay tsy manaiky an'izay de mangoronetana ary zay migitraka amin'izay de tonga de pio Kohen RIVOLALA dictature rehefa mitondra. Tsy zay tianao atao natao eto amin'ny fireneko. Mba atao koatry ny any Chine koa Madagasikara, mba atao koatry ny any amin'ny tany arabo koa Madagasikara, mba atao koatry ny any amin'ny tany enjana any Madagasikara. Ianao ve tonga any Amerika de zay tianao atao ny ataonao, na tonga any Chine de zay tianao atao, na tonga any amin'ny tany arabo any Pakistan any Afghanistan de zay tianao atao nataonao, any Chine, Japon, any Corée. Firenena manana ny maizy azy ka tsy tonga any aloha de any anao no hoe hanao maloto eny atapin'ny tendrombohitra n'olona lelina na ohatran'izany, satria tsy mifanaraka ny filozofia any zareo zany. De mba ataoko manana ny maizy azy ohatr'izany koa ny fireneko hoe tsy zay vazato eto de mibabababa de miblibla de hitarika ny malagasy ho any andavaka de lasa mahatonga ny malagasy mihinana vary mitsangana amin'ny laoka kisoa eny amin'ny sisin'ny giara avy eo, satria le fomba gasy zay fady lasa voan'ny toroteny reto vazaha reto de lasa tsy fady tsony satria resy lahatra ny malagasy nanaraka ny mpamina ny samboka zay avy any ivelany reo zany. Ka raha iza zany tonga fitondrana de manova tsy maintsy hovaiko araka ny fomba mifanaraka eto Madagasikara ireo karazana zavatra mijoro manjana kara-panahy eto Madagasikara reny. Ny mahatonga an'ireo vahiny mamatsy voleto amintsika reo tena secret lalina be io zany, misy secret tena lalina be io. Mahatonga ny vahiny mamatsy voleto de na resaka domination spirituelle aloha izy, domine atsika zany reo amin'ny resaka ara-panahy. Zareo fa ny fivavahana hitrazinim-potra any an-dafy de miazakazaka maketo daholo aloha. Tsy mba makany Zimbabwe reny na makany Afrique du Sud na makany Corée na makany La Réunion, fa Madagasikara ny azakazan'ireo karazana mpiketrika ara-panahy ivelany. De eto izy manangana voalohany aloha zay vao miparitaka ny firenena. Misy domination anindrina atsika tsindry-bokotra atsika mihitsy zany eto. Faharoa ny mahatonga ireo firenena mamatsy voleto de misy arena be tadiavin'ireo eto. Mieritreritra an'izany ma tsika malagasy io resaka riamserita io, riamserita sy ny KMM, le tio be avy eo Moramanga tio jusqu'any anaty ranomasina iny, de zany fasy mainty zany ka taina rubis taina rubis. Dikan'izany rubis zany isotonony zareo amin'ny tio be tena valerana fil milliard de milliard manao ny tio avy eo Moramanga jusqu'à tonga de anaty ranomasina iny. Misy zavatra fenonao mahatonga reo mamatsy voleto de hitsetsefana ny heretsika le pirenetsika. De mody mamatsy ariary izy azahoany ariary folo tsika aveo. Dikan'izany rehefa Kohen RIVOLALA ny filoham-pirenena de atsikafoko amin'ny vahoaka malagasy raha rehetra mito hoe zao ange ny tombotsoa nreto vahiny reto ary zao ny tombotsoa ny filoham-pirenena zay miezaka ho lany teo hatramin'izay. Zay mahatonga ny filoham-pirenena zay lasa filoha de lasa milliardaire daholo izy sy ny fianakaviany, satria men'le vazaha reo ariary folo izy azahoany le vazaha reo ariary zato. Atsikafoko daholo zany rehefa zany tonga io. Noho izany Kohen RIVOLALA olo tsy voavidy vola. Kohen RIVOLALA makahala tanteraka ny resaka vazaha. Za zany contre vazaha ary za malagasy mijoro anandratra nyty firenena ity. Ka noho izany ho azavaiko amintsika avoaka malagasy daholo reny arena kibon'ny tany troany vazaha sy ny sisany. Mody lazaina fa fasy mainty tsy fasy mainty zany de taina rubis. Ka matoa eo ny tainy ao zany le mpikaka anazy zany hoe ao zany le tena mpandefa izy. Rubis zany isotonondralahy amty eo makany amin'iny mamakivaky ny Moramanga makany Brickaville jusqu'à Tamatavy. Rubis io ka ny rubis ohatrin'iny nge vidina fil milliard nefa indray tio be makany averinareo fa raha be zany zay fa mahatonga reo mamatsy vola eo zany de le tombotsoa mitsetsitra ny arena eto de resaka domination na resaka spirituelle. Zay mahatonga reo mamatsy vola. Mba tonga atsika tsy afaka mitrotra, mba tonga atsika tsy afa metsika de dominena amin'ny drogy ara-panahy, drogue spirituelle, dominenao anatin'ny satanika zany, dominena ny saitsika, dominenao anatin'ny fanahiny devoly. Mba tsy afa metsika fa drogue fotsiny tonga de manaiky fotsiny hoe halleluja fotsiny avelombe isaka alahady isaka sabotsy. De aleloha tsy mihinan-kanina io zany aloha fa ny arena lasa ny vazaha. Ny aleloha tsy mihinan-kanina ny tonga eto fa ny hanina lasa ny vazaha izany.
hitako monina ve tsika na izy zany Madagasikara mahavita tena raha mipetraka ny spirituel mety amin'ny malagasy mahavita tena ny Madagasikara ary ny vahiny ho avy eto hividy entana ho vahiny ho avy eto angataka hividy fa zao hoe ny vahiny mandroby tsy mividy izy zao fa mandroby ary zay mahatonga amin'ny teny mila dictature mpitondra eto Madagasikara dictature mitovy amin'ny Saddam Hussein na Ben Laden na mitovy amin'ny Kadhafi iry namonona ny Kadhafi inge de ohatrany ho ezaka ataoko io tia nandratra ny Libye izy de tia nandratra ny firenena izy zany de nefa ny firenena lehibe tsy manaiky an'izay fa raha ny vonona le filoham-pirenena zay tia nandratra ny firenena zay ny antony namonona ny Kadhafi i colonel Kadhafi Kohen RIVOLALA tia nandratra ny ty firenena malagasy ty za vonona ny olotra ny eko nefa za tsy matinao zany satria za misy pouvoir enjana miaraka amiko ilaky ny mpahary tsy matinao zany fa nandratra ny fireneko no nandrahan'ny mpahary eto Madagasikara zany zany dictature enjakenjana zany ny raha vao Kohen RIVOLALA ny langy somary enjakenjana ny fifandraisana rehetrarehetra fa anandratra ny firenena ny tanjona roana ve zany aloha le vazaha rehetrarehetra sa hoe zany mbola lalina be aleo aloha rehefa eo amin'ny fitondrana zay vao mamoaka ny lalàna rehetra sy ny lalàna ho apetrako sy ny rehetrarehetra sy ny zany hoe ratsika malagasy manao izy zany fa tsy zahrehetra fa zany mila anao resy lahatra zany mila malagasy resy lahatra fa tsy mety zao fiainatsika zao tsy mety zao voatsika voazanaka ara-tsaina ara-nofo ara-panahy voazanaka rehetrarehetra mihitsy tsika tsy mety zao fiainatsika zao de hoe ny fahatratsika inge jereo mbabe mpivavaka be raky ny elakelan-trano feniny nefa jereo fa tsika ny firenena fahadimy mahatra indrindra eran-tany nefa tsika mba olona mivavaka be i fivavahany mihitsy inge zany tsy zavatra fivavahany mihitsy ny tsisy le rafitra politika ambazaha demokraty sy ny républicaine io koa tsy mety aty amitsika koa fa hitatsika io ny anyvatsika an'io fa tonga de ny azy zany eny am'le rafitra mihitsy no amboariny problema araka rafitra no olana atsika eto Madagasikara fa tsy problema marabola fa problema na rafitra sy resaka spirituel